Napetraka eto amintsika ny tahirim-bary stratéjika ifehezana ny vidiny eto Madagasikara. Ifantoka misy kokoa amin'ny ady amin'ny famotsiana lavanilina ny fanjakana manomboka izao. Any Haïti kosa, pikara manady roa ny voasamberina, efatra hafa lava ny balan'ny polisy tamin'ireo namonina afatin'ny filoha Jovenel Moïse. Santionany amin'ireo vaovao arosanao amin'ity alaka misy ariva ity, ireo rehetra ireo. Meravantsika rehetra indray tompoko lasy tompoko avy asaina ianao anaraka hatramin'ny farany fampahalalam-baovao anisan'ny vaovao lehibe nanamarika ny androandroany ny fisian'ny fikaonan-doha nasionaly momba ny rafitra ara-tsakafo eto Madagasikara izay voasambany moa no misy izany teto amintsika. Ny raha ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana Randzono sy ireo mpietsehatra amin'ny tontolon'ny sakafo niaraka tamin'ny solitena ny firenena mikambana voaresaka manokana tao anatin'izany ny ady amikerehany amin'ny tapany atsimo nosy iny. Eo ihany koa ny fitantanana ireo tahirim-bary eto amintsika izay tantely Prisca Kaponandrasana. Tsy vao izao akory ny fisian'ny kere any atsimony nosy iny fa efa ampolo taonany maro no nisiany izany. Somary nahery-vaika kokoa izy tamin'ity indray mitoraka ity noho ny fiantraikany fiovaovan'ny toetry ny andro. Sambany no nisy fitondram-panjakana mifantoka iray manontolo amin'ny ezaka izay atao amin'ny famahana ny olany kere any atsimo raha ny nambarany ministry ny fambolena, ny fiompiana ary ny jony. Tao ny toromarika, tao ny fakakevitra, tao ihany koa ny fametrahana rafitra ny fotony. Ankoatr'izay ireo asa marobe niarahana tamin'ny mpiara-miombonantoka. Nanomboka tany amin'ny volana septambra ny filohan'ny repoblika imbetsaka izy no mivezivezy nakany amin'ny faritra atsimo iny. Nanome toromarika ny departemanta ministerialy maro izy. Nanao ny ezaka be dia be ny fanjakana, nametraka ny CCOK ny fanjakana, nanitatra an'izany, nanao ezaka maro be ary tsy nanosy botanana ihany koa andreo mpiara-miombonantoka izay nanampy atsika tao anatin'ny famonjena ny ranovaky, famonjena an'ireo tena ataontsika hoe famahana ny olana ho any izay tena sahirana niaran'izany atomotrezaka. Momba ny famatsiana vary kosa dia efa misy ny rindran-damina iarahana amin'ny ministeran'ny varotra mba ahafahana mitazona ny vidim-bary. Ankoatra ny fanafarana vary avy any ivelany izany dia isy vary eto toerana izay ataontsika stock stratéjika izay. Satria fantatsika fa tamin'ity taona ity ohatra dia nisy ny ezaka lehibe izay nataon'ny ministera nanapariahana n'ireny masomboly izay mamokatra be toy ny vary safitrana riz hybride reny izay efa mamokatra amin'izao fotoana izao ary misy hatrany amin'ny 9,000 tonnes 60,000 tonnes zany ny vokatra ambony izay ankoatran'izay efa nisy hatramin'izay ary efa fantatra daholo ireo mpamboly analiny izay namokatra an'izany. Toy izay ny valim-panontaniana noentin'ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jony tamin'ireo mpanao gazety atao anatin'ilay fikaonan-doha-pirenena momba ny rafitra ara-tsakafo natao tamin'ny alalan'ny teknôlôjia ampitaindavitra. Raha ny zava-misy maniry an-tany momba ny tontolon'ny tsy fanjarian-tsakafo dia aty Afrika ny tena betsaka olona tratra izay tsy fanjarian-tsakafo izay eo amin'ny 20 isan-jato eo manarakaraka azy any Azia 12 isan-jato mbola goavana araka izany ny fanambo miandry izao tontolo izao ny amin'ny fanovana izay rafitra fitantanana ara-tsakafo izay raha itsy mbola tatretin'ny Prisca Kaponandrasana ity hatrany. 220 tapitrisa ireo olona hiarany tsy fanjarian-tsakafo maneran-tany raha ny antotanisa avy amin'ny rafitry ny firenena mikambana momba ny sakafo sy ny fambolena na ny FAO. Izany no midika fa olona iray amin'ny 9 no tsy ampy sakafo na misakafo zarizary sy tsy ara-pahasalamana. Tsy nitsahan'ny tombo eo antotanisa io hatramin'ny taona 2012 no makaty. Anisan'ireo mandringana sy mamono olona maro noho ny VIH-Sida, ny tazomoka ary ny araboka izay tsy fanjarian-tsakafo izay. 2 miliara ano any ireo olona voalaza fatratra ny tsy fanjarian-tsakafo mahery vaika maneran-tany. Izy ireo izay saika aty amin'ny tany mahantra ny Kamarony. Misy ihany koa ao Eropa sy Amerika Avaratra famonjanona ho 20 isan-jato ny mponina ihany no iaran'izany. Niakatra kosa ny isan'ny olona iaran'ny anoanana ho any Afrika
roapolo isanjato eo raha 12 isanjato ho an'ny firenena aziatika. Ny ampidina ny io antotanisy io no tanjon'ny firenena mikambana amin'ny alalan'ilay rafitra ara-tsakafo na ny système alimentaire mondial. Mandray anjara amin'izany Madagasikara amin'ny alalan'ny fikonan-doha iraisam-pirenena fanelohan'izay dia nisy ny fikonan-doha nasionaly. Resaka sakafo izay ihany raha lavanilina manokana andresana dia manana betsaka ary tsara kalitao i Madagasikara. Manomboka izao dia ho amafisana ny ady amin'ny famotsiana lavanilina raha nitapaky ny komiti-pirenena izay lavanilina izay. Koatr'izay dia tafatsangana ihany koa ny fikambanan'ireo tantsaha mpamboly lavanilina eto Madagasikara fa dia ny mahatra ary marikotsy herinirina Rasoladjaona. Teboka telo lehibe dia ny fandraisana anjara amin'ny fanapa-kevitra momba ny siampiariana lavanilina sy ny fijerena ny fahalalahana ara-barotra ary ny fandriampahalemana no andraikitra voalohany sahan'ny fikambanany tantsaha-mpamboly lavanilina eto Madagasikara. Tantsaha amin'ny faritra sivy mpamokatra lavanilina izy ireo. Mahery ny irahetsy ny fianakaviana mivelona amin'ny sehatra ny lavanilina ka olana goavana iainan'izy ireo ny fiarovana ny vokatra. Manomboka izao kosa izay tantsaha tena miteny hoe aleo no tena mpikavakava matianina no sehatra amin'ny lavanilina avy efa mafy ny fepetra momba izay. Lavanilina maitso 5 na 4 kilao no ahazoana lavanilina voakarakara 1 kilao. Matetika nefa ny zava-misy dia tsy mifanaraka amin'ny lanjan'ny lavanilina maitso nataon'ny fanambarana ny lavanilina voakarakara amidin'ny mpandraharaha. Marobe ny lavanilina tsy fantatra mazava ny fiaviany araka nambaran'ny Gendarmerie. Mifantoka misimisy kokoa amin'ny ady amin'ny famotsiana lavanilina alatra ny fanjakana manomboka izao. Entre ny alatra vanilina solution mpangalatra zay tsisy taratasy le vanilina. Raisy ny olona anankiray vidiny satria masay izy fantany hoe tsisy taratasy dia andrahoany dia rehefa masaka izy dia ampidirina anatin'le vanilina madio. Zay le phénomène de blanchiment. À un moment donné izy tsisy taratasy nefa afaka après quelques jours izy na quelques semaines quelques mois miditra anatin'le circuit normal formel an'le vanilina dia misy taratasy. Eo zany a misy tomako ny sainy zay mety tompona andraikitra mpanome taratasy ny vanilina na laisser passer na ristourna masa manome nefa le vanilina tsy fantany hoe avy aiza. Tsy maintsy amikafany famotorona izy manjary voaloto ny kitapo-bolam-panjakana satria misy volam-panjakana miditra io zany phénomène mila valezaka be eo. Isan'ireo mampidi-bola betsaka indrindra amin'ny kitapo-bolam-panjakana ny siampiariana lavanilina izay manana ny lalàna ho azy manokana ihany koa. Mivondrona ao anatin'ilay antsoina hoe komiti-pirenena ny lavanilina ireo mpisehatra rehetra voakasika amin'ity sehatra ity. Resaka vaoban'ny fampianarana kosa indray isika nanomboka androany ka hatramin'ny sabotsy izao hoe tsy amin'ny hôtel Carlton dia misy ny fanaovana jeritodika sy tombanezaka ny amin'ny tetim-pivoarana ho an'ny fanabeazana eto Madagasikara na ny PSE lohahevitra maromaro no notoniana ao anatin'izany raha ity tatitra hoentin'ny tojo fanomezana sy andrajana alfaoty. Amin'ny fanarahana amin'ny filan'ny mpianatra manomboka izao ny rafim-panabeazana, amin'ny fanarahana ihany koa amin'ny filan'ny mpanabe, amin'ny filan'ny tontolon'ny asa ary amin'ny fivoaran'izao tontolo izao. Asa maro no ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny fanatrarana izany ka anisan'izany ny fanantanterahana ny PSE na ny tetim-pivoarana ho an'ny fanabeazana. Raha ho an'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena manokana, misy ireo teboka mbola noatsaraina tao anatin'izay PSE izay ary misy ny efa nirosoana avy hatrany. Nametrakitsika ohatra n'ireny fandraisana n'ireny mpampianatra manana traikefa nanaraka fiofanan'ireny nametraka koa tsika efa manomboka mamolavola ny fandahara mpampianarana vaovao ary efa niresaka ihany koa tamin'ireo mpisehatra rehetra ao anatin'ny tontolon'ny fanabeazana ny amin'ny fijerena ny rafim-panabeazana izay mifanaraka amin'ny filan'ny mpianatra, ny mpampianatra sy ny tolotry ny asa ary indrindraindrindra ny fivoarana eran'izao tontolo izao sy ny filan'ny fampandrosoana maharitra. Toy izay ihany koa ny an'ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arak'asa, nisy ny fanatsarana natao tao anatin'izay PSE izay ihany. Natao manomboka amin'ny classe de 3e zany ny recrutement fa tsy nanao recrutement ambanin'izay zany ny enseignement technique satria mba hitsinjovana hoe rehefa vita fianarana ireo ankizy ireo dia mba afaka miasa avy hatrany. Raha mbola kely taona loatra manko izy dia tsy afaka miasa. Ny formation professionnelle moa zany dia tena nanaraka ny PSE
fa misy koa fanitsiana kely rehefa natao ny adievitra ny araka tamin'ireo professionnel isatsokajin'ireo ary rehefa miezaka mihitsy zany amin'izao mampifandraika ny filana ny firenena ny secteur privé sy ny formation professionnelle zany ny ministère misy any zany fanatsarana kely mihoatra amin'ny PSE initial. Mbola ao anatin'izay fanatsarana tranon'ny PSE izay ihany koa ity atrikasa ity fiaraha-midinika fikaolan-doha ho an'ny fanabeazana lohahevitra maro lafy no hodiniana mandritra ny 3 andro ka nanomboana azy ny fitsinjaram-pahefana eo amin'ny tontolon'ny fanabeazana eo ihany koa ny fanatsarana ny rafitra famatsim-bola na ny mécanisme de financement. Raha ny fampianarana teknika manokana moa dia nanomboka androany ny fanadinana fifaninanana idirana amin'ireo lycée teknika manerana nosy mahatratra amin'ny 4 alina ireo mpiadina manerana Madagasikara nijery fizotry ny fanomboana izay fanadinana izay tetsy amin'ny LTC Ampefiloha ministra tokony andraikitra ho tateriny Firazidora Mabaso. Tsy maintsy miatrika fanadinana fifaninanana ireo hiditra hianatra eny amin'ny lycée teknika manerana nosy mahery ny 4 alina izy ireo no miatrika izany amin'izao fotoana izao izay miparitaka amina foibe mpanadinana enina amin'ny 500. Tsy ho ary voaray daholo ireo 40,000 mahery ireo fa misy zany ho voaray zany misy tsy ho voaray kanefa koa zany misy ny sabam-panofanana koa ataontsika formation professionnelle izay mbola azo andraisana ireo zay tsy tafiditra zany amin'ny sambana enseignement technique. Lay base générale no anadinana azy zao fa ny curricula zay anofanana azy kosa dia anome anazy ny base scientifique technique et technologique mba ahafahany manohy ny fianarana ambony avy eo ho an'ny eto amin'ny LTC Ampefiloha manokana 590 ireo mpiadina mpianatra 400 hatramin'ny 500 ihany anefa no afaka raisin'ny sekoly sy afaka anaraka ny fiofanana aritra 2 andro ny fifaninanana ary tsy hoela dia hivoaka ny valim-panadinana. Izay ny vaovao ny fampianarana fa fanamboarana ny lalana amin'ny lalam-pirenena faharoa iny amboarina ny tetezan'ny mangory sy antsapanana fiara-miasa amin'ny fanjakana malagasy ny japonais ity izay vita androany ny fifanaovan-tsony nanatrika izany moa Miray Andrianjafy sy Stéphane Alphonse. Tamin'ny taona 2024 no efa vita soniany filoham-pirenena Andry Rajoelina tany Japon ny amin'ny anamboarana ity tetezana mangory sy antsapanana ao amin'ny lalam-pirenena faharoa ity. Tetezana wavadika ro tetezam-by efa tranainy tamin'ny andro fanjanahantany ireo dia wavadika tetezana en béton armé dia avy eo koa azon'ny fiara anankiroa mifanena eo amboniny zany hoe ny alebiazana tanteraka ny tetezana fa tsotrany amin'izao fotoana izao koa. Ny faharoa dia nisy fanaraha-piara-miasa teo miaraka amin'ny ministera sy ny JICA satria mandritra ny fanamboarana n'ireo tetezana ireo dia isy manampahaizana japonais hiasa ripetrika eto Madagasikara ary hiasa atao amin'ny ministera ampiofana ihany koa ny teknisianina ny ministera rehetrarehetra amin'ny fanamboarana tetezana sy ny fanaovana fikojakojana ireny fotodrafitrasika iny tetikasa izay vatsiny ny JICA vola ihany koa moa ary efa tonga amin'ity volana ambony ity reo ingénieur sy expert japonais ireo hiara-hiasa amin'ny sy hanofana ny expert malagasy hiatrika an'ireo tetezana ireo. 2.5 miliara iena japonais na $320 no tetibidin'ny asa fanamboarana roa taona sy tapany faharetan'ny asa ary anomboka amin'ny volana aogositra ho avy izao. Tontolon'ny arenan-kibon'ny tany kosa indray 17 taona no nitsanganany eo amin'isy teto amintsika nambarany nisy ny arenan-kibon'ny tany sy ny loharanoka arena stratejika nandritry ny lanonam-panokafana fa nanandanja be tamin'ny fisandratany Madagasikara ny fisian'izany omnis izany eo ampavitarin'ny Nzaka Sy Andrianarysosy fanirandriamana amintsika inona ny andraikitra izany omnis izany. Fohy be mpanjakana misahana ny arenan-kibon'ny tany sy ny indostria stratejika ny omnis votoatin-drarany ny fikirakirana ny manodidina ny arenan-kibon'ny tany sy ny solika isan'ny fanohitra lehibe ho an'ny fisandratany Madagasikara arak'izany ny vokatrasan'ny omnis. Ny vokatra hitantsika aloha dia ny fananany Madagasikara atao hoe tahirikevitra na arenantsona hoe données géologiques reny tao anatin'ny asa fikarohana izay nataon'ireo orinasa rehetra ny fandimby
niara-ny asa tamin'ny eo amin'isy ao anatin'ny andraikitry ny eo amin'isy a dia ny fampahafantarana an'izay harenany Madagasikara eo amin'ny solika sy ny akoranafo zay araka nambara teo hoe promotion ny globe pétrolier dia mizotra makany amin'izany izy ankehitriny ary manatsara ny amin'izany miaraka amin'ny fitondram-panjakana malagasy mba hisariana an'ireo orinasa miasa ao anatin'izany solika izany ary ny tanjona arak'izay nambara ny velonran'ny fahampolo dia ny ahafahana hoe izany otrika arena izany arena izany dia hitondra fampandrosoana tokoa ny Madagasikara koa dia mijerytsika izay mpampiasa vola afaka hiara-iasa hitondra ny fampandrosoana ho an'ny firenena raha ny arenany solika sy ny akoranafo dia manana an'izany Madagasikara avy amin'ireo asa fikarohana sy ny tahirikevitra ao amin'ny OMNIS. Telo andro no anatanterahana ny fankalazana ny faha-5 taona nananganana ny OMNIS teto amin'ny lapan'ny tanàna n'Antananarivo no natao ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy voafetra ny olona nanatrika noho ny amiana ara-pahasalamana nosokafana kosa nefa ny VVV teboka OMNIS tsipika 5 teboka MZ plateforme en ligne ahafahan'ny be sy ny maro manaraka tsy tapaka ny hetsika mandritra io telo andro io. Amin'izao faha-5 taona ny joroany OMNIS izao moa dia ezaka hanaraka bebe kokoa ny fivoaran'ny teknôlôjia amin'ny fitantanana ireo tompony andraikitra mba hisy fiantraikany goavana amin'ny toekarena eto Madagasikara ny fisian'ny OMNIS sy ny andraikiny raha ity mbola hoetsiny Nzaka Serandrerasoa sy Fanirandriamanana ety hatrany. Ny taona 770 no nananganana ny OMNIS, Office des mines nationales et des industries stratégiques. Tsy maintsy manaraka ny fivoarana maneran-tany ny pakady hitantanana azy mba hifanojo amin'ny tanjona ara-toekaren'ny Madagasikara ny vokatry ny asany. Mandritra ny telo andro anamarina ny faha-5 taona ny OMNIS omendanja ny ady hevitra misokatra ka ireo teboka tena mahaliana ny mpandraraha sy ny mpitrandraka arena-kibon'ny tany no asongadina amin'izany. Hevitra amin'ny conférence débat mahakasika ny momba ny hoe tena ilaina ve fitrandrahana solika mety ho risque sa opportunité ho an'ny Madagasikara le izy. Dia faharoa resaka momba ny fangatahana ranontany amin'ny ilana atsimo Madagasikara iny izay no atao ary anazavana an'io satria maro no mety mampifangaro kely an'io resaka io amina resaka hafa dia ny andro rapitso resaka momba ny etra momba ny mine sy ny hydrocarbure ohatran'izay resaka tontolo iainana satria raha resaka fitrandrahana arena-kibon'ny tany na fitrandrahana solika koa dia matetika lazainy fafa manimba tontolo iainana dia amin'ny rapitso ariva misy resaka momba ny uranium fotsiny izy ina no mety opportunité raha izay ny lazana anazy ho an'ny Madagasikara raha manao fitrandrahana uranium tsika dia ny andro sabotsy momba ny laboratoire zay tena hoe spécialisé amin'ny resaka mine sy pétrole le izy ina mitombo atsika manana an'izany eto Madagasikara. Marina fa ny fampiasam-bolan'ireo mpandraraha sy mpitrandraka miara-miasa amin'ny OMNIS no miteraka ny fiatraikany asan'ity fohy be mpanjakana ity amin'ny fampandrosoana ny toekarem-pirenena. Ankoatra ny sehatry ny arena-kibon'ny tany moa dia anisan'ny mampidi-bola be eto amintsika ny tontolon'ny fizahantany miditra amin'ny andian'ny fahatelo amin'izao fotoan'izao ny tsena be ny fizahantany ny tombo ny mpandray anjara tamin'ity taona ity izay tantarana etsy Antanimena mbola tantely Nzaka Serandrerasoa sy Fanirandriamanana. Manerana ny Madagasikara no azo hitrandrahana ny fiariana amin'ny alalan'ny fizahantany. Eto Antananarivo nefa no anaovana ny tsena be ny fizahantany tsy mametraka olan'izany satria efa matipaika ny fandrindrana tamin'ity andian'ny fahatelo ity. Misy olo tena ny faritra ato ary ny tolotra omen'ireo mpandraharaha ireo dia tolotra tsy eto Antananarivo fotsiny fa fatatsika mihitsy fa misy atolotra hoe site touristique ireo izay tsy eto Antananarivo ny akamaroany amidy ato izy ireo. Ny eran'ny Madagasikara dia hitatsika ato daholo ny tolotra rehetrarehetra manantsika tranokala ahafahany any amin'ny faritany koa mijery hoe inavy ireo tolotra. Ho an'ity andian'ny fahatelo ity ny tombon'ny mpandray anjara
izay mizara roa dia ao ireo mpivarotra ny tolotra voasokajy tour opérateur, ao kosa ireo mpandrara amin'ny sehatra ny fizahantany ankapobeniny. Misy tolotra hitantsika tamin'ny andiany fahatelo zay tsy hitantsika tany amin'ny andiany voalohany sy faharoa. Ity andiany fahatelo ity ny tena mampiavaka azy dia no hatsaraina ireo tolotra. Dikan'le no hatsaraina dia mitombo ny fahafantaran'ny mpandrara ny filan'ny mpanjifa amin'izany sehatra ny fizahantany anatin'izany dia no ahisin'zareo arak'izay ny tolotra omen'zareo an'ny mpanjifa. Etsakilany mitombo ihany koa ny fahafantaran'ny mpanjifa ny tolotra anatin'izany fizahantany anatin'izany. Pitsidika 7 arivo eo no kendrena ho tonga eto Antaninarenina mandritra ny 3 andro ny tsenaben'ny fizahantany. Omena tombon-dahin'ny manokana amin'izany ny mpianatra satria isy ny andro natokana ho azy ireo tafiditra ao anatin'ny hetsika raha teo ny andro asabotsy ahafahan'ny fianakaviana mamantatra ny Madagasikara amin'ny alalan'izao fampiratiana izao. Raha ny vaovara sosialy kosa indray dia nitoloran'ny OMS fitaovana fitsabony ireo ankizy any amin'ny faritra Androsianosy izay sany ny fikambanana fity ao anatin'ilay tetikasa avy ho taten'ny Voiriny Espérance Ifanirandriamanana izay fanomezana izay. Ankizy mahery 5,000 avy amin'ny tanàna 10 ao amin'ny faritra Androsianosy no isitraka ny fitsaboana maimaim-poana ao anatin'ny dingana voalohany ilay tetikasa avy. Isahana manokana ny resaka consultation générale ijerena ihany koa ny santé bucco-dentaire ny ankizy anaovana ihany koa ny déparasitage ny ankizy sy ny supplémentation vitamine A sy izay rehetra hita hoe mety tsy fahasalamana ireo ankizy izany amin'ny faritra Androsianosy ireo. Notoloran'ny OMS ny fikambanana fity izay isahana ny fandrindrana ny fitsaboana ireo fitaovana ireo. Manome fisaorana feno dia feno ireo mpiara-miantoka izay nanome ireto intrants médicaux ireto izay hanampiana ankizy hitsaboana ankizy any amin'ny faritra Androsianosy amin'ny projet avotsy. Mariana fandihany voalohany ao anatin'ilay tetikasa ny fitsaboana ireo zaza any amin'ny faritra Androsianosy fa amin'ny volana septambra dia isy ihany koa ny fizahana sy ny fanampiana ireo ankizy alohan'ny fidiran'ny mpianatra. Vaovao eo anivon'ny CFM nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny fivoriana faharoa andreo-mpikambana izay tokony ataona amin'ny volana jona moa izy ity fanahemitra nilahadinka ao anatin'izany mampatany miraindrianjavy amintsika sy Stéphane Alphonse. Antota taratasy dia nijatsy rivo no voarain'ny CFM tao anatin'izay feptaona ny asany izay. Tao anatin'izany resaka famitsorakeliko amin'ireo gadra politika nanomboka hatramin'ny taona 2024 nifangatahana fanomezana fanoerana ho an'ireo niarambony tamin'ireo etsika politika, nifangatahana réparation carrière na ireo mpiasa tratry ny antsotsay politika izay hodinihana tao anatin'ity fivoriana faharoa ity. Hodinihana mandritra n'izao fivoriana izao ny fametrahana ny fanohizana ny asa lehibe izay nataonay mikasika ny resaka fametrahana ny sehatra ifampiresahana sy ny kianja izay zava-dehibe tokoa satria amin'ny alalan'ny fampidinihana sy ny fampiresahana ihany no ahafahantsika mametraka ny fitoniana, mametraka ny filaminana eto amin'ny tany sy ny firenetsika ka petraka izy io. Anisan'ny jerena koa dia ny fandinihana nireo atota taratasy mikasika ny fangatahana, mikasika ny réparation de carrière izay nataon'ireo havantsika maromaro ihany izy io. Raha tonga moa ny antota taratasy mikasika ny fangatahana famitsorakeloka dia nisy nidininay koa izy io. Eo ihany koa ny tatitra ataon'ireo membre rehetra avy any amin'ny faritra tsirairay avy izay hitatsika fa avy any amin'ny faritra daholo izy ireo misy an'ireo zava-misy tsirairay na ny resaka fandriam-pahalemana na ny resaka ara-pahasalamana dia horesahana amin'izao fotoana. 12 andro no faharetana izao fivoriana izao. Nisy naresaka momba ny fananantany tokoa tato ato androany dia nitondra fanazavana manokana mikasika ny fanitsiana lalàna 4 sy 2.3 mikasika ny tanin'olon-tsotra tsy vita titra tsy vita borina nefa misy mana mainty milany ny tale iray eo anivon'ny fiadidinan'ny fananantany. Teo amin'ny micro ny Miraindrianjafy sy Stéphane Alphonse. Io tany io dia ny lalàna
2005-019 no napiditra n'io satanatany io teto Madagasikara. Tsara marihana fa talohan'ny 2005 dia nisy ilay antsointsika amin'ny teny vahiny hoe présomption de domanialité. Nieritreretina zany fa ny tany rehetra na lava volo io na misy titre na tsisy titre dia nieritreretina hoe amin'ny fanjakana malagasy. Tamin'ny 2005 kosa tamin'ny alalan'io lalàna amin'ny fiansatanatany io dia namafisina zany fa tsy misy intsony ny fieverana fa ny fanjakana malagasy ny tany rehetra izay misy fanamafisam-molaly na le antsointsika hoe tany lava volo na le antsointsika hoe solapangady. Reny tany reny zany dia nieritreretina fa efan'ilay olona reny tany reny. Fa kosa mbola io lalàna io ihany no mamaritra hoe ny tany izay tsy nisy fanamafisam-molaly tamin'ny 2005 io zany sady tsy misy titre tsy misy cadastre dia tany-panjakana. Ka raha toa zany ka tao aorianan'ny 2005 misy ny fanamafisam-molaly tamin'ireny tany reny dia mijanona fanamafisam-molaly amin'ny tany-panjakana ilay tany fa tsy vadika mihitsiny ho lasa n'ilay propriété foncière privée non titré, tsy ho lasa tanindrazanao mihitsy zany ny tany-panjakana fa ny tanindrazanao na ny solam-pangadinao dia le tany efa nampiasainao efa hatramin'izay reny. Ka ity lalàna 2006-031 tamin'ny 2006 ity zany dia nentina nafana manao régularisation angamba ny afaka hitenenana anazy an'ilay fanananao an'ilay tany dia amin'ny alalan'ny fahazahoana karatany amin'ireny tany reny eny anivon'ny birao ifotony ny fananatany. Ho any amin'ny faritra Nalanjorofo indray isika amin'ireto vaovao manaraka ireto satria misy tanora 5-20 mianadahy manatrika fiofanana momba ny fahaiza-miatrika ny fiainana fiara-miasan'ny fanjakana malagasy ny UNICEF izy ity any an-toerana amin'ny fampizara izay antsika Tarsisy Ray Nandrasana. Tanora 5-20 mianadahy nandray fiofanana eo amin'ny fahaiza-miaina ho enty miatrika ny fiainana aty amin'ny faritra Nalanjorofo. Life skill no ilazana azy io, ahitana ny fomba isorohana ireo sokajin'olana samihafa ampahazon'ny tanora eo amin'ny fiainana andavanandro, ny fifandraisana eo amin'ny samy tanora amin'ny ankapobeny, ny fihetsika tsotra nefa mahomby ananana fahasalamana tomombana, ny fisorohana ny vohoka loloatra sy ny sisa. Fiara-miasan'ny ministeran'ny tanora sy ny fantanjahantena, ny ministeran'ny mponina ary ny UNICEF na sampandaran'ny firenena-mikambana miahy ny ireny sy ny ankizy. Naharitra 10 andro ny fiofanana teto Mahambo, namariparitana ireo olana sedrain'ny tanora ka mety hisakana ny fivelarany, ny fahalalany ny zony, ny andraikiny, nanomezana koa taridalana ifampitondrany samy tanora. Ankoatry ny angokevitra aroson'ny mpiofana ho lasa lesona dia niompana amin'ny asam-bondrona ny fanofanana. Nankasitraka ny tompon'andraikitra ny ben'ny tanàna teo amin'ny fotoam-pamaranana ny zarana sertifika ho an'ny mpandray anjara. Tsy aivina fa tanora avokoa ny 900 malagasy ary faritra 5 no nazo ny fampiofanana toy izao naharitra 10 andro. Any Analanjorofo izay ihany fa resaka fanamboaran-dalana kosa ny commune Mahambo ao anatin'ny distrikt'ny Fenerive-Est no nisy antarana ny fanamboaran-dalana nampiasana ireo fiara vaventy izay avy amin'ny fitondram-panjakana moa izay ho tateriny Tarsisy Ray Nandrasana hatrany. Lalana mampifandray ny commune, route intercommunale, ny commune Romifanila ao amin'ny distrikt'ny Fenerive-Est sy ny distrikt'ny Toamasina faharoa ity miainga avy amin'ny lalam-pirenena faharoa amby roapolo makany Vavatenina. Nanomboka omaly ny asa no isompotra eo amin'ny voka-pambolena ato anatin'ny commune no nahatonga ny safidy. Isorana betsaka aloha ny fitondram-panjakana nameny reto milina reto namboarana ny lalana izay fampitohan'ny commune. Araka ny tenin'ny filoham-pirenena hoe taona ny asa ny 2024 dia misandratra izany ny commune Rano Mahambo ka avy eto amin'ny fokontany Savary commune Mahambo zany mampitohan'ny commune Pasimenonobe ny Tamatavide mirefy eo amin'ny 12 km zany mandra-patongavany any amin'ny commune Pasimenonobe dia amin'ny resaka solika. Ny fokon'olona moa zany misy an'ireny fiakarana izay mila vato rary vato fasika reny dia iarahana misalay avokoa zany fiara-miasa satria samy manana tombontsoa daholo. Ny milina miasa eto moa zany anankitelo zany dia misy ny compacteur manamarina tsara ny tany dia misy ny liveleuse zany mikapany reny lalana le fotaka reny dia misy ny trax zany mangala an'ireny le lalana izay mbola lebilebiazina sy atsaraina reny zany. Isan-kerinandro raha ny katsaka ny jerena dia mamokatra any amin'ny 70 tonnes ny hoany farafahakeliny. Rehefa avy ny fotoana piotazana letsi dia anjatony mihitsy ny tomobile maka vokatra letsi Jorofo, Lavany moa fa miakatra ihany koa be da be ny vokatra fanondrana sy fohanana fitazana rehetrarehetra dia misy anatin'ity lalana ity daholo. Ny commune sy ny fokon'olona no miahy sakafo ny mpamily ary aharitra 5 amby 20 andro ny faharetany asa.
Iverina eto amin'ny faritra Analamanga isika ny governoran'ny faritra Omaly dia namoro ireo ben'ny tanàna 4 ao anatin'ny distrikana Antananarivo Atsimondrano niarahany fanakalo hevitra nijery ireo vahaolana ampandrosoana ny commune izy ireo teny Tanjombato moa no nisy izay niatrika izany Romuald Elize sy Keita Revila. Ka tamin'ny fangatana ny hananganana fotodrafitrasa toy ny sekoly, hopitaly, lalana ary fanamafisana ny fandriampahalemana ny hetaheta ny raisan'ireo ben'ny tanàna miisa 4 ao amin'ny distrikna Atsimondrano nanoloana ny gouvernoura ny faritra Analamanga. Tsy ho lava teny, tsy ho lava tary, monsieur le gouverneur, efa voafitana ato anatin'ity ny angatahan'ny commune Pitatafa. Nambaran'ny gouvernoura Analamanga teto fa sady mifandraiky amin'ny filanimponina no azo tanterahana tsara ireo fangatana ireo. Dia tsy ohatran'ny fanaovana politika taloha intsony ny fitantanana. Politika mpitantanana ny resahako eto fa tena enona mihitsy ny teny feo an'le reo maire tsy akanavaka rehetrarehetra hoe inona ny tena ilain'le mponina, inona ny tena ilaina amin'izao hoentin'ny fanjakana sy hoentin'ny eo amin'ny faritra anampina anazy fa zay mahasamy teny fa tsy maintsy tanterahana daholo ny zavatra nangatahan'le commune ary commune koa tsy nangataka zavatra tsy azo tanterahana. Napetrano izao fionana izao fa ny commune Tanjombato notolorana camion ity commune ity miaraka amin'ny commune Andoharany Fotsy hamahana ny olana amin'ny fandraofam-pako. Reto camion anankiroa reto zany dia omena ny commune Andoharany Fotsy sy Tanjombato avany amin'ny filohan'ny Repoblika. Ny commune Tanjombato dia vao manangana ny orinasa fanodinana fako zezika ka zava-dehibe ao anay ahafahany manatanteraka izany izay anodinana fako 500 taonina isan-taona eo amoaka zezika 70 taonina mba anampiana ireo tantsaha eto anivon'ny distrikana Atsimondrano dia aty amin'ny faritra manodidina GIP RN7 ety. 70 ny asanay ao anatin'ny andro dia io fanorenana fandoronana ny fako ary anaovana antsoavin'ny mponina ihany koa mba hitandro an'izay fahadiovana zay efa misy koa io ny baka dia tsy paritaka eny amin'ny arabe tsony ny fako fa dia ho any anatin'ny baka tanteraka zany ka dia tojo amin'ny filan'ny commune ny zavatra tahaka an'izao ka dia makatsira. Mariana fa ireto commune roa ireto no isan'ny be mponina indrindra ao anatin'ny district ny Atsimondrano. Isan'ny tetika sagoavana vao vetivety teto Antananarivo moa ny rokady arivo betsaka ny fampianarana tsara ho fantatsika rehetra izay ampiasany ny lalana iny mba hisorohana ny lozam-pifamoivoizana indrindra mba hisorohana ny fahasimban'ny lalana eo ihany koa ny fanajana ny fahadiovana anisan'izany moa ny fanajana ireo lalana tokana ho an'ny bisikileta, moto sy ny fiara ho ampahafantariny Voerina Espérant amintsika sy Ernirina Rasolarjana. Fandeha tongotra no mandeha amin'ny bisikileta azonao eny tompoko azo atao tsara zay fa atosika ny moto anao azonao mba iarovana ny hafa sy iarovana anao zay Araky ny fampianarana nataon'ny polisy pirenena iny dia efa voatokana ny lalana tokony andehanan'ny mpandeha an-tongotra, ny bisikileta ary ny fiara sy ny moto eto amin'ity rokady ny arivo ity. Ny fanajana io lamina io no ahafahana mampirindra ny fifamoivoizana sy hisorohana ny loza mety hitranga. Naiza toerana misy anao ndao maiangaviana mihitsy tsika ialatsika le hoe zay metimety amintsika no atao fa misy fitsipika ifampifehezana raha bisikileta ianao na moto na fiara ka ivoaka ka sendra tsy nahazo an'le lalana natokana ho anao aleo manaraka an'le fitsipika ifampifehezana rehefa lalana tsy azo rehefa lalana tsy tokony ho andehananao araka le zavatra ampianarana sy anentanana dia aleo tsy manao an'izay fa manaraka foana ny toromarika efa tsy manahirana manantona an'ireny tompona andraikitra fifamoivoizana na ny polisy miasa eny amin'ny lalana dia manontany raha misy zavatra mampiaya anoro anao tsy ampisalasalana izy ireny ny amin'ny tokony atao sy ny tsy tokony atao ety mba hisoroana ny loza mba hiarovan'ny polisy ny ainao izany. Roapolo mahery ireo polisy pirenena miandraikitra ny fandaminana ny fifamoivoizana eto amin'ity rokady ny arivo ity. Ny rokady ny arivo moa no hanomboantsika manokana ny fanentanana ny amin'ny fampiasana lalana ireny betsaka no fampianarana soana azo ampiana manerana nosy fa raha izay fitaterana sy fifamoivoizana izay dia
misy mila fanotana plaque chassis manara-penitra tsy azo anaovana osika ho an'ny fitoerana fitiliana fiarakodia izay zarainy talejana ny fitarana fiarakodia ho an'ny faritra maromaro moa toa ny Orombe Manakara farafangana tsy mantsinanana mbola tsy ngotapetalana moa ny sary mifanaraka amin'izay fa ho arahantsika avy hatrany rampitso fa tontolon'ny finoana kosa indray efa narahantsika teo amin'ny sadionan'ny sary fa fantatra fa feno 10 taona amin'izao fotoan'izao ny fikambanana mpiara-mamaky baiboly nosokafana ny volana febroary teo ny fanombohan'ny fankalazana ho tanterahana amin'ny faraka ambin'ny folo ny volana jolay izao kosa ny ivon'ny jobily fa 10 taona noho ny amin'ny anara-pahasalamana dia mpikambana mpiara-mamaky ny baiboly ihany no anamarika ny fankalazana ao Antsahamanitra isam-bolana ihany koa ity fikambanana iray isa-pirenena ity dia hikarakara seminera manoloana ny lohahevitra iray fikambanana mpiara-mamaky ny baiboly moa dia fikambanana iray isa-pirenena firenena 300 no misy azy ary miara-miasa amin'ny fiangonana izy fa tsy fiangonana akory araka ny fanazavana fantatra ihany koa fa miasa ny sitrapo ireo mpikambana ao anatin'ny mpiara-mamaky ny baiboly ary amin'ny volana desambra ny famaranana izay taonjobily fa 10 taona izay fa eo amin'ireo maresaka iray isa-pirenena kosa mbola mitana ny sain'ny mpanara-baovao eran-tany amin'izao fotoan'izao ny sy ny famonoana ny filoha haisiana amin'izao fotoan'izao dia efa misy olona 2 voasambo belona 4 maty voatifitry ny polisy tamin'ireo namono ny filoha haisiana ireo ho tanteriny Eliseo Romial ny akon'izay. Eto akaiky fonenan'ny filoha haisiana eto Port-au-Prince dia mirotsaka manao fanadihadiana eto ireo polisy siantifika sy mpitandro filaminana maromaro 4 ora taoriana nafaty ny filoha Jovenel Moïse dia mbola karohana fatratra ireo nitifitra ka nafaty azy. Ny filoha Jovenel Moïse izay nisy namono tao an-tranony nialy ny talata mifola arobe fanafihana nataona jiolahy amin'ny tapiadina. Bala 12 no nifatratra tena amin'ny vatany naratra ny koa ny vadiny ary nalefa notsaboina any Miami mbola ankamantatra ho azy ireo fa ny mombamomba sy ny antony nanosika ireo fa navandozy. Nanambara kosa ny Prime Ministre haisiana mpisolo-toerana fa teratany vahiny ireo pikaramanady navanina izao fitifirana izao miteny Espagnol ny sasany miteny Anglisy kosa ny hafa. Raha nitaritra nataon'ny polisy haisiana kosa dia pikaramanady 4 voaroro tamin'ity raharaha ity no fantatra fa efa maty olona 2 hafa voasambotra voasitra soamantsara kosa ireo polisy 3 natao takalonaina. Heverina fa misy firaisana tsy kombakomba eo amin'ny tafika sy manam-pahefana ao amin'ny Repoblika Dominikana sy ny gouvernemanta haisiana amin'izao raharaha izao. Taoriny nafaty an'ity filoha haisiana ity dia nanidiny sistaniny ny Repoblika Dominikana mifanolobodyrendrina. Mba hametrana fitoniana ao Haiti dia nivory maika ny filakevitra misanan'ny filaminana eo anivon'ny firenena mikambana na ny Conseil de sécurité eo amin'ny ONU. Amaranantsika tanteraka ny vaovao ny famitianana ny lalao manasadalana amin'ny Euro 2020 hoentin'ny cantrana Varsan. Sambany teo amin'ny tantarany hiatrika ny lalao famarana voalohany ho azy Angleterre eo amin'ny tantarany Euro. Resin'ny Frilions tamin'ny ronoray Danemark teo amin'ny manasadalana fa